iainana dia ny fotony an teny anakoho a tao anatiny zavatra azo raisina amin'ny teneninao marina dia marina tokoa angamba ny zavatra teneninao a manofontsika raha ohatra ka hoe hanao ikajy ny tontolo iainana ka tsy hipakany amin'ny fotony na tsy hisahana ny fotony isika angamba mafantatra isika rehetra zao a fa raha resaka tsika zao hoe arena voajanahary dia mazava indrindra atao anatin'ny saina dia hoe any fotony misy ny arena voajanahary any mbamba mivoatra rehetra any ny tena be dehibe izy tsy zany na ny valambatiny zavaboary io na ny zavatra ninina atao a any no ahitantsika azy ary tena any a any fotony any a no tena misy azy ary tsy vitan'izay le ifotony teneninao tsy hoe le toerana fotsiny hoe any fotony fa le mponina sy ny vahoaka ifotiny ka raha ohatra raisiko zany le fanontaninao a dia mino aho fa tsisy andiso ahy ireo mpikambana rehetra ao anatin'ity tambazotra kafe ity satria efa ny fampiresahana matetiky zany tao anatin'ny fiaonana zay efa natao ary afaka miteny a manoloana anareo a fa ireo fondation rehetra any ivelany ka membre ny kafe dia fondation miasa ny fotsiny eo ny arena voajanahary zay tsy maintsy kolokolony fa eo ihany keo ny mponina zay tsy maintsy mahita tombontsoa am'izany ary any fotony daholo ny akamaroanyireo na izany na tsy zany ara nefa tsika tsy andeha ny fanomomban'ny tontolo iainana dia tsy mijanona hoe ny fotony sy any ambanivohitra fotsiny raha itenytsika hoe maloto ny rivotra simba ny tontolo iainana amin'ny toetrandro dia tsy maintsy mipaka koa tsika aty an-tanàn-dehibe satria eny amin'ny tanàn-dehibe misy ny mpandoto na ny tômôbily io na ny indostria na ninona samy mandoto daholo zany ny tontolo iainana zany sehatra rehetra zany a dia sehatra hiasan'ny fondation raha ohatra ka raisina zany amin'nykapobeny a manerana ny afrika zay ao anatin'ny mpikambana anatin'ny réseau kafe ka marina de marina mihitsy ny teninao ary mihevitra fa tokony ao mafisina ara ny teninao hoe rehefa miresaka tontolo iainana miresaka mponina sy ny namany a dia zava-dehibe tokoa ny fotiny ia misaotra anao le zavatra anakiroa moa zany no atao dia ny fanamafisana ny fahaizamanao satria tsy moramora ny kirakira karazana orinasa ny fondation orinasa natokana ho an'ny tontolo iainana tsy moramora ny kirakira an'izany a misy ny fahaizamanao tsy maintsy tovozina misy ny zavatra zay efa naombo tany amin'ny toerana isatsokajiny any ivelan'ny rehetra any na eto madagasikara dia ireny efa naombo rehetra iny zany a dia ifampizarana mba samy joka sy ahita tombontsoa am'izany daholo ny mpikambana zay aloha zany voalohany de faharoa ny hoe fionambe ohatra ny tambazotra rehetra ihany de tsy maintsy misy ny fotoana mba eonana ahafahana mifampizarany vaovao mifampizarany traikefo mifanakalo hevitra sy mibanjina ny oavo hoe ao anandray moa zany ny fifamelabelarantsika amin'ny manaraka andray inona ny tokony atao ary zay zao raha ohatra ka hoe ao anatin'ny fivoriana tao any antsiranana dia isy mihitsy a ny atrikasa kely zany ho ataon'ny mpikambana hamina vinana ny hoe izao daolo ny zavatra tsy maintsy ho ataontsika mandritry ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo zany zany anisan'ny zavatra tsy maintsy hojerena de fanamafaizana ny traikefa zany a fanamafisana ny fahaiza miasa tsy maintsy atao de eo ihany ko ny fanamafisina ny fiaraha-miasa amin'ny mahatambazotra ny tambazotra matsy a sady mila finoana mila finiavana ary ny mila fandraisana ndraikitra ka zany rehetra zany tsy maintsy homafisina mandritra ny fiaona mety madagasikara ny mahazava-dehibe azy moa de satria sambany de sambany tokoa zany madagasikara zao no mitarika no mitarika amin'ity tambazotra ity dia misy moa zany reo fikambana ny antorakafa zay manana anjaradidiny any koa fa ary efa amin'ny fotoana manaraka izy ho avy a de mino fa isy fotoana angambany a ahafahany mpanao gazety miara-miresaka aminy ny voalohany aloha zany a le hoe asa rotona ny mariako aloha zany misy averiko kely ngamba le tany amin'ny famelabiarana toko tany ampindohana fa ny famola volana ny nananganana azy no nitaky an'izay fotoana zay fa ny tambazotra dia tamin'ny volana septambra lasa teo no tafajoro tany oganda zay aloha zany ny fanamariana ny faharoa de hoe mety hoe inona ny vokany sy ny namany ny vokatra ao anatin'le izy aloha zany hoe ny mbola horesahana moa zany zany zavatra rehetra zany a
Fanui am arabul am ans nu et nou na meta an fanu mari na sen fantanim am ni laf ni arabul. Zei le isteu. Isi ni atunci cawe am laf ni arabul azi ni sam mana nan rozi vula i efa ananani iro fondation reta reta jo. Dia rinzan nu et mias. Am ni rauta le tambazuta nri sa atik. Uet na miasa de miasa tambazuta zan nu itadi avan vula. Fanui pichamban. Ao anatiny ny tambazotra kosa dia efa manana ny fomba fiasany mba hahafahany mitady ny vola kanefa kosa tsy maintsingamiko tsisy dika ny tambazotra raha tsy hahitany ny mpiambana tombontsoa ao anatiny ny asany tambazotra mihitsy a no mitady an'izay ary nazao fotsiny ary zao fampionana ny mpamatsy vola fampionana an'ireo fa manana traikefa nivelany tany saiko teny hoe PNUD ny Banque Mondiale ireo le avany ivelany rehetra eo zay eona any antsiranana ny fampionana an'ireo fotsiny dia efa ezaka be ohatra zany azafaiko hoe noetin'ny rezo noetin'ny tambazotra mba hanamafisana an'ireo mamba raha tsirairay avy dia zavatra sala amin'izay mantsy le fomba fiasa io any koa le plaidoyer resahanao teo a zavatra anatin'ny asanay moa zany le izy a dia zay ny mahatonga ny hoe vonina ny andray anjara mba hanohana an'izao hetsika rehetra natao zao le efa nytanisaiko rehetra teo zany izany zany a ao anatin'le izy ary tsy janony eo angamba le fiaraha-miasa misy amin'ireo mpamatsy vola reo zao a dia mamatsy vola ohatra ny fondation eto Madagasikara asa raha afaka ameko ny rahalava moa zany letsoko azy ny directeur amin'ny directeur exécutif any fondation pour les aires protégées et la biodiversité à Madagasikara ny namana fiaraha-miasa zany ao anatin'n'ity resaka hoe tambazotra ny fondation ity afaka mikelikely no mikasika an'izay ya fanampanazavana kely hoentiko angambana amin'ilay hoe fiatraikany mivantana misy ny fiatraikany amin'ny resaka ravola sy ny amin'ny kitapom-bolan'ny fondation membre satria araka ny voalaza tamin'ny famelabelarana kely nataontsika teo a dia misy koa zany a ny karazana ohatrany hoe atrikasa sy fampiofanana atao a ao anatin'ireo tambazotra ito ary araky ny vokatra zay le vo namafisina teo a ny vokatra ireo atrikasa ireo a no ampiasainy no mpikambana ao anatin'ny tambazotra ary misy vokany azony zareo mivantana raha tsy anjay raha tsy andray ohatra anankiray a ohatra tamin'ny heritaona zao zay tany NTB a de ny atrikasa natao a dia ny resaka momba ny marketing sy ny communication ny resaka fondation environnemental de tena tsikiraina teo mihitsy ny ahoana moa fomba fanaovana an'izany hoe lafi ny serasery zany a ahoana amin'ny fomba atao a ivarotana ny tetikasa sy azahoana vola ary voatsipika teo koa ny réseau redlak io tambazotra anankiray koa zany a dia mibaby sy mitrotro a ny mpikambana ao anatin'ny tambazotra ny kafe de ry zareo zao dia efa namin'ny hoe fampiofanana anay amin'ny resaka hoe fitedavana vola na miteny baiko moa izy ataontsika hoe levée de fonds na fundraising de reny atrikasa rehetra atrehandray zany manome anay fitaovana ahafahanay mampitombo ny ambaindayn'ireo fondation ireo ary misy fiatraikany mivantana tokoa amin'ny fondation zay lafiny anankiray fa ny lafiny anankiray koa dia araky nyfantatrareo tsara mihitsy ny a fa miresaka tambazotra koa dia ny fifanakalozana fifandraisana sy fifanakalozana contact zany hoe eo zany mety misy olona malala a misy organisme na misy institution anankiray a mety amin'ny vola amina tetikasa toy izao a ary ny any afrika mety anaovany anazy.